Fotoanan'ny tantara eto amin'ny Hajan'ny Vakinakaratra. Atolotry ny Radio Haja ho anao. Tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe. Takalon'aina, diam-penin'i Andrianirinarolala Alice. Ireo hanome aina ny tantara. Lalatiana. Justin. Riri. Rivolala. Herilala. Tahiana. Nandray feo sy nanatontosa. Olivier Rakotoarisoa. Aiza ary izao no misy fiara avy hatrany dia mandeha re e! Ny andro ity efa hariva. Ny lalana mbola lavitra. Ny tena koa vehivavy rahateo. Sady tsy mba misy namana na olom-pantatra akory. He! Aleo manatona an-dry trano kely fandraisan-dry e! Eto koa aho no mihazohazo fotsiny eto ko. Ny ora mandeha ihany. Azafady hoe ry tovovavy a! Eny, eny tompoko. Ahoana kay izay? Raha tsy diso aho, ohatran'ny zafikelin'i dadabe Ravahatra iny vory ianao an? Eny tompoko ô! Zafikeliny tokoa aho fa, fa misy inona azafady? Aa, tsy misy inona akory fa aza taitaitra ianao e! Tsy izany mantsy fa izaho no ben'ny tanàna eny amin'ny commune misy anareo io, eny Maromandray izany. Andeha hody angaha ianao? Ie, tena hody mihitsy aho sady ohatran'ny mbola tsy tsisy fiara mihitsy ko nefa ty tena mahatahotra hiditra maizina eny an-tanàna. Aa, tena hitako mihitsy mantsy ny fihetsikao teo. Fa raha mety ianao dia ndao hiaraka amin'ilay andehanako etsy ambadika etsy e. Ka Efa sao fenofeno dia ihany izy ao ko. Ah, sao dia hanahirana re tompoko ô. Humm, tsy misy olana ny amin'izany. Fiarako ilay ao ary ny zanako ihany no mpamily azy. Ndao fa za anie sisa no andrasanao e. Misaotra indrindra tompoko. Raha tsy nisy anao angamba dia niaina ny tahotra sy ny tebiteby ary mety niverina nody mihitsy. Ee, tsy misy fisaorana retsy fa zanak'i Ramanana ndry kwa. Ary aza atao tompoko izany aho fa antsoy fotsiny hoe Ingahy Mera na Razily dia vita e. Humm. Eny ara moa dadatoa Razily a! Ary nga mbola lavitra ilay fiaranao? Aa, efa ity aloha ity ka. Fa taiza foana koa nareo ry dada? Za zao teto efa lany ny fimenomenonan'ireto mpandeha reto sady amin'izay toa mbola mitondra olona ihany nareo nefa ny ato ary efa sesika fotsiny. Efa mila tsy ho efa ho any ambony tafo mihitsy ny sasany. Humm aza dia masiaka ohatran'io se fa mba henoy ahy aloha e. Aleo izy mba hiaraka amintsika letsy fa tena mampalahelo a. Izy irery sady ny andro efa mihariva ihany. Izy rahateo vehivavy kely io. Le ty e. Nenareo koa ry dada tena mandreraka mihitsy ka. Dia aiza indray izany izao no asiana an'io? Aa tena tsy zaka tsony io fa asaivo miandry zarana farany ka. Zay akia, tsy zaka tsony ndry fa andraso le tôbila ao fara ao. Tsy maninona ka. Aleo aho dadatoa hiandry ny fiara manaraka fa misaotra indrindra e. Andraso aloha ry se a! Aleo alamiko fa tsy mety izany. Ataoko ahoana ny famela azy handeha irery na dia tsy manan-janaka vavy aza? Andraso ka! Andraso fa tsy misy tsy vitan'ny fandaminana anie. Mandreraka mihitsy le rangahy ty. Fa inona ndray mbola alamina anareo ao e? Manginy se ry Sedera a! Zao zareo a! Misy an'ity zafikelin'i Dadavahatra ity mba hiaraka amintsika. Ataoko angamba fa fantatrareo tsara iny ray aman-dreny be iny ka mba mangataka fandaminana amintsika e! Aleo mba hiarahany amintsika aloha izao fa tsy mampandry ny eritreritro ny hamela azy handeha irery amin'ity maizina ity. Sady izy irery dia mbola hiandry izay fiara hafa ao koa. Izy amin'izay zazavavy. Ao fa misaotra antsika e! Mino aho fa tsy ho isika ka hifanoto iray fiara ato. Sady eo Soavina anie dia efa misy miala ny amintsika eo e! Eo Sedera! Amboary ny toeran'ity anabavikelin'ny lahy ity. Raha tsy raiko ianao fa nahazo mahamay tamiko teto. Tena mahasosotra mito. Eto anao mipetraka e! Ary eto aty tetany ity afatoriko any ambony. Dia mba mandehana amin'izay maraina amin'ny manaraka rehefa matahotra amin'ny mandeha amin'ny maizina. Mba masiaka koa izany raha olona marina. Hum. Rehefa tonga aloha dia izay, tsy maninona. Ary mba mitsikitsikia letsy ry Sedera fa tsy marina tsy hamarina kajy elah ty e! Eo elah no mimonjomonjo ohatran'inona eo foana. Ao fa dia tonga soa aty an-tanàna anaka. Misaotra dadatoa a! Mbola mamerina ny fisaorana anareo mianaka fa raha tsy nisy anareo angamba dia tena tsy haiko izay mety nahazo ahy tany marina moa. Hum, tsy misy fisaorana retsy e! Fa andraso aloha tafidin'i Sedera ireo entan'olona ireo dia asaiko aterina eny any aminareo amin'ny fiara ndry. Aza misahirana re dadatoa a! Tena efa ho avy haka ahy eo ange dadabe avy eo e! Misaotra anao tena marina tena ok fa aza misahirana ka! Ny ahy kosa eny ary e! Eny dadatoa fa ohatrinona marina aloha ny saran-dalako e! Tsy mbola nitaky anie ilay zanakao e! Ka ianao koa ve dia itakiana saran-dalana e! Ataovy vola fiandry any am-paosinao any iny fa tsy maninona. Efa niomana re za ry dadatoa a! Raiso moa e! Nareo aza mba nisahirana tamiko ve dia. Humm tsy maninona hoy aho aminao. Sady efa tia tamin'ity koa dadavahatra. Oay! Dadabe marina! Dadabe! Ikala Arialy keliko ry Tony e! Tonga soa ndry! Manahoana ny fahasalamana? Dadabe marina! Salama tsara dadabe a! Manao ahoana nareo any? Ela izay! Eh, za koa salama tsara anaka! Niaraka tamin'i Mera angaha anao? Tena zay mihitsy ry dadabe a! Raha tsy nisy azy anie tena mbola tsy tonga hatramin'izao e! Tsara kosa izany kino eh, dia misaotra betsaka ry Ingahy Mera! Nosahiranin'ny kala tokako ity tany ianao ko! Humm, tsy misy tokony hisaorana re izany dadavahatra. Zaza iraha-manana io ka tsy tokony ho asiana fahasamihafana mihitsy. Mahafinaritra ery anie ny mahita anareo mianaka mifankatia ohatran'izao zany. Dada, mety ndeha hanatitra an'ireto entana reto aloha a, Hankisoa Andramanana dia eny Ivory mantsy no naterana azy fa nafarany teo e, niantso anah teo izy. Dia mety handalo eny aho zany. Hay ve izany zafikelin'i Dada Vahatra ity zazavavy ity e? Salama ianao tompoko ô! Salama tsara ry se ry Sedera a! Ee, izy ry se no Rialy zafikeliko a! Ie, dia faly mahafantatra an'i Rialy e! Fa lasa aloha ary Dada hanatitra an'ireto entana ireto a! Ka maninona moa ry se raha mba miaraka amin'i se izany izy mianaka? Toerana alehan'i se ihany anie ny eny Ivory e! Ao Mekara fa tsy maninona e! Ao Dada Vahatra ianao tonga dia avy eto aloha eto a! Hay ve ka mba tsara fanahy toy izao ihany ity Sedera ity e! Hum! Tsy arakaraky ny fikitako tany anaty any Antsirabe ireny. Toa mba olona tsotra ihany kay izato izy. Dia misaotra betsaka re ry Izmeraka a! Andriamanitra hitaha anareo e! Dada vahatra koa re dia efa manao izay hahamenatra mihitsy amin'ity fisaorana tsy misy farany ity ka! Tena marina mihitsy. Zay fa dia veloma re tsy ry Aly a! Karakarao tsara io dadantsika io a! Eny tompoko, dia veloma koa ianao e! Mandrosoa anaka, mandrosoa ato an-trano e! Dia aleo aloha handrehitra jiro fa efa tena maizina kay ato kno. Hay ve fa misy jiro azo avy amin'ny herin'ny masoandro toy izao aty amin'i dadabe e? Hariva tokoa ianao a! Niditra ny tanàna ka tsy nahatsikaritra fa efa betsaka ireo takelaka mipetraka eny ambonin'ny tafon-tranon'ny olona eto e! Izany? Ee, ny sasany aza tsy mipetraka eny fa avoaka tapi-masoandro ny maraina dia hahiditra ny hariva. Aa! Efa mba azo lazaina hoe mba efa mandroso ety amintsika anako. Hijery tanàna ianao rahampitso dia hahita zavatra maro vaovao tsy ampoizina. Tsy andriko ery izany. Ary tena efa ela marina ry dadabe no tsy taty a! Sao aloha dia misy raharaha tokony hataoko e! Vao herintaona ve ry kala dia ela? Aa, tsisy intsony re tsy a! Efa vitako talohan'ny nandeha nitsena an-driako avokoa ny asa rehetra tatiko. Izany? Tsy tiako manko hoe reraka avy any am-pandehanana indray vao hanao ny kenokenona. Ndriko koa tsy haiko na amin'ny firy no tonga na amin'ny firy. Dia dadabe irery foana izany no mipetraka eto? Dia manao ny asa rehetra ihany koa? Maninona raha mba maka ankizy hanampy ry dadabe a? Efa nisy ankizy laza ihany tato e! Fa lasa nalain'ny anabavin-dreniny asa any Iarivo any ko. Saingy tsy maninona io ratsy a! Dadabe ndry ne mbola matanjaka e! Na izany aza. Sady mba itaizako ny vatako ihany koa ko! Fa ndeha aloha atero any efitrano ireny entan-driko ireny e! Za andeha hanidy ny vala sy ny fizoko. Rehefa avy any ianao tonga dia mba amboary eo sakafontsika ao an-dakozia ao. Eny re dadabe fa ao fa ataoko e! Ao ratsy a! Ataovy ny sakafo fa tratra alina eto tsika e! Mbola hifoha maraina ho any tsara pitsiko. Mazotoa ry dadabe e! Ee, azoto ka! Fa hono e! Inona ny vaovao an-drenivohitra ao ry Lialy e? Mandeha tsara ve ny fianaranao e? Ny fianarana aloha mandeha tsara hatreto e, hiakatra taona fahatelo aho izao. Avy nanao stage mihitsy aho io dadabe dia mba tonga hiala sasatra aty aloha alohan'ny handraisana ny fianarana. Ny vaovao indray, lasa manahirana be ry dadabe ilay mipetraka ao amin-dry nenitoa Vola. Tena filafila be anie ny fiainako ao e! Ary izany no nangatahako fanampiana aminao satria mieritreritra ny hikopa-kelatra mihitsy aho ka. Ee, ka inona no eritreretinao atao? Ny hevitro izao dia hitady asa dia avy eo afaka ampifanarahako amin'ny fianarako ny zavatra ataoko e! Dia ataoko aza hoe mba mahavita hofantrano ihany koa efa mba zava-dehibe izay. Hay! Ao fa hodinihako ny amin'izay. Tsy maintsy tafitako ianao na handaniako ny fari-pananako rehetra aza e! Ianao irery no mba ny sisa taranako ko. Raha ny sitrapoko anie ry Aly, raha vao maty ireo ray aman-dreninao dia taty amiko ianao no mipetraka saingy fianaranao moa tsy maintsy mbola notsinjovina dia izay no nanekeko ny hipetrahanao tao amin'ny rahavavin-dreninao io e. Ndry, zay anie no tsy hafozako an'i dadabe ity e. Misaotra indrindra dadabe a, manana ray aman-dreny mihitsy aho manana anao, marina moa. Tsisy fotoana retsy a. Ary mandehana aloha dadabe tonga dia matory fa za mbola hanasa sy hampirina an'ireto vilia ireto a. Eh eh tsy mbola diovina ireo ka. Izany ny fomba aty rehefa avy milaoka akoho novonoina troako. Aa! Mahagaga izany fa ahoana? Hitanao, ny akoho no anisan'ny zava-manan'aina atao fanomezan-kasina rehefa misy fomba malagasy atao e! Ka rehefa manao laoka akoho ohatr'izao a, dia amin'ny fotoana voalohany ihinanana azy iny, mety hoe laoka atoandro na hariva dia tsy diovina ny fitaovana nihinanana azy raha tsy hihinanana manaraka ndraika, mba hanomezana voninahitra iny akoho iny sy fangatahana ny mba havokarana betsaka hatrany amin'ny fiompiana azy e! Hay ve ka misy an'izany ry dadabe? Izany hoe rahampitso maraina izany re izy vao sasana? Izany indrindra re anaka! Fa handeha amin'izay aloha tsika mianaka hatory e! Mandroso alina ny andro. Rahampitso ianao mifoha maraina manadio an'ireo sy mahandro sosoa maraina antsika fa za handeha hijery ilay ranon'ny valabe hanaovana vary aloha ery andrefan-tanàna e! Ho ketsaina rahampitso maraina manko ilay tanimbary. Kay ve! Iny ary dadabe dia efa tafandriamanitra izany ko! Ee, aza gaga ianao raha tsy mahita ato rahampitso maraina fa eny an-tanimbary any izany e! Ie, dia ho entin'i dadabe manetsa izany aho rahampitso. Efa ela anie izany tsy nanetsa intsony e! Inona koa no fantatrao amin'izay manetsa? Na niditra anaty fotaka aza ve ho hainao akory e? Hum! Dadabe marina! Ho hitanao eo anie rahampitso e! Dia ho voavaly daholo ireo fanontanianao ireo. Ee, dia ho hitantsika eo izany kino. Ary ndeha matory amin'izay moa fa zao tsy tafafoha eo e. Masaka be izato ry Aly a! Masaka be! Ay, tonga dadabe! Mandroso fainao anie sisa andrasako ry dadabe e! Ay, aleo aloha hametraka kely ity angady ity atsy ambadika atsy e! Malakilaky e! Ary nga efa navoakanao goal ny akoho sy ny gana e? Ka vao lasa kely anie ianao dia efa mifoha e! Efa taitra! Ie! Tamin'ny ianao lasa iny, fa andao aloha sakafo mangatsiaka eo be indray ilay izy ko. Mazotoa ary e! Ah, ary hono ary dadabe, misy rano ihany ve ilay tanimbary? Eny e! Tsara rano be izy io ka! Ny mpanetsa aza efa lasa eny ny sasany fa ny mpanosy no niara-tonga tamiko teny. Hanetsa ihany aho izany ry dadabe a! Ho an'ny malaky ary ny sakafo e! Ho an'ny malaky dia miomàna ianao. Fa tena niova be hoa ry dadabe ny tanànantsika. Tamin'izaho namoaka ny akoho amam-borona teo dia mba nitazana ny manodidina fa tena lasa nivoatra be mihitsy. Ny trano lasa avoavo izany daholo, vitsy sisa ny manana tafo bozaka. Le resatsika niaraka tamin'ny anona iny, le momba le takelaka amin'ny alina an, le niresahantsika iny. Fa ny tena hitako an, ohatran'ny sahirana ara-pivelomana aza toa. Mba lasa manamanana ko. Fa ny tena nahagaga ahy dia le le paompin-drano atsy atsinanantrano atsy ry dadabe tena niova tanteraka ka. Ka zay ne nilazako anao hoe maro ny zavatra tsy ampoizinao eto e. Ary haingana ianao dia miomàna dia ndao andeha fa ho tratra atoandro eto a. Za hanomana ny sakafo sy ny gitary ny vilany hoentintsika eny an-tsaha. Ary mitondrà anao akanjo hafa fa tsy akanjo madio be ireny no entina miditra any anaty fotaka. Ayy! Dada be koa izany, koa maninona moa na reto ihany aza ko rehefa maloto dia sasanako. Eny re ry dadabe a! Misaotra antsika rehetra tamin'ity asa ity e! Vita aloha ny androany dia ajanontsika ao fa rahampitso indray tsika mamita ny ambiny tsy vita. Dia avia daholo hisakafo aloha e! Aorialy tonga dia mba zarao sotro tsirairay ry olona dia mba ampianao aho hitatitra vary avy eo. Dadabe a! Tena maharary mila ho tapaka anie ny lamosiko e! Marina raha vita hitraka tsony. Ka ireo nefa no teneniko hoe aza dia manao betsaka fa mbola tsy zatra e! Nefa miseho matin-kambo manaraka ny fiasan'ireo efa kalaza amin'ny asa ity an-tsako he! Mandehana mipetraka etsy amin'ny sisin-talaka ary e! Ao Rasoa mba ampio kely azafady fa kiala kely ity nanondrana. Nahazo daholo ee dia samia mazoto ary tsika e! Mazotoa daholo tompoko ô! Dia mbola manatitra ny fisaorana e! Misaotra betsaka! Dia izay izany ry izy mianakavy a! Dia rahampitso indray manao maraindraina isika dia mba afaka aloha amin'izay e! Ee! Ry Ala e! Ity, ahoana izay ry Dadabe? Mandeha any ianao tonga dia mody fa za mbola handeha hijery ny laokantsika mianaka eny an-tsena e! Mino aho fa mbola mba hahita henoko ianao. Ny entana ampanateriko an-dRasoa any an-trano e! Fa avy dia mandehana miadana. Eny re dadabe a! Dia inona izany no ataoko rehefa tonga any ako? Ianao koa ve dia mbola hahavita raharaha ihany e? Aleo ataoko fa vetivety foana dia tafaverina. Ka. Aleo ataoko e! Makà aina ianao. Nefa raha vitanao dia mba manahy rano isasanao sy anoranao ny lamosinao e! Eny re dadabe a! Lasa ary aho e! Madio anie izany rivotra ety ambanivohitra ety izany e! Tena samy hafa amin'ny any an-drenivohitra mihitsy ka! Oay! Havaventin'ny zetrondro re izany! Oay! Amin'ity dobo lehibe dia lehibe. Ireo ve dia tsy hisy hangalatra? Zavatra mampitsiriritra be izao. Mahafinaritra ery mijery azy mihetsiketsika ato anaty rano ato, fa indrindra tarafin'ny tara-masoandro. Mamirapiratra aok'izany. Tena kanto ka. Sitrana hatramin'ny lamosiko naharary marina. Ary misy olona anie etsy amin'ny sisin'ny dibo izany e! Sady tovovavy. Mba iza ary io? Jereo ty izy fa de mitorevaka mihitsy sady variana mijery an'ilay dobo. Sady toa mirery izy izany. Sao dia mba kiala zanon'adala ary io. Nefa toa madio sy tsara fitafy ery. Aleo rangahy hanatona koa ny hanalako azy e. Ataoko mahita ahy io raha mitady hisotasota ny zavatra io. E! E! Inona no ataonao eto e? Andriamanitra ô, Andriamanitra ô. Hay ve ndry io e? Nareo kosa rangahy tena manaitra. Maninona raha mba kitihana moramora? Raha tapaka teo ny lalan-drako dia tena tsy nanaiky aho a! Tena azafady ity fa neveriko hoe tsy ndry mihitsy no hipetraka eto a! Mandreraka. Fa angaha moa tsy azo hipetrapetrahana koa eto e? Mipetraha ndry fa tsy misy an'izany. Ah ka aza mifanaitaitra mihitsy a! Za aza faly be nahita ndry eto ko! Mba hoe ho namako hiaraka hipetraka eto. Ary angaha moa izany ndry salama indray ka? Humm. Tsy azoko. Fa tsy fantatrao angaha fa nanetsy izay androany? Dia vizaka aho, sady marary ny lamosiko sy ny valahako. Ka io anie ry Rialy mila fizarana e! Hitanao taiza moa izay mba nanetsa fa aza manao izay hatapaka ny tsinay eo ianao e! Dia inona izao mampiomehy anao amin'izany? Dia inona koa ny ataonao aty? Tsy misy ka. Ary hoe inona no ataoko eto indray aloha dia hoe hanome sakafo ireto trondroko ireto e. Dia nahatazana anao teto aho. Hay ianareo ity dobo ity e. Ilay izy kosa aloha mahafinaritra sy mahavariana mijery an'ireto trondro ireto e. Dia inona izao iny sakafo omenao azy iny? Potikany masaka sy saonjo no nokikisana e. Dia izao omeko azy izao. Tokony ho dada anie no nandeha nankaty fa tsy niakatra androany dia izaho no nanao azy e. Ka hanampy ahy ry velona ndry e. Humm. Za aza efa hodiko. Mitady ahy zay dadabe. Be hediny eto an. Tsy dada vahatra ary mbola variana ao an-tsenako. Fa ao ampianao dia ateriko ianao avy eo. Sady haka sody fafana handroanao isika rehefa avy eo. Hay ve izany e! Ao ary e! Dia ahoana ny fanaovana azy? Jerenao ny fanaovako azy. Afafy ohatr'izao, izao. Ie, afafy tsara ohatr'izao. Efa tonga ao an-trano ary dadabeny ianao ry Zedera a! Be dia zao. Aza dia saro-tahotra ny olo ianao e! Aleo za no hanazava aminy raha ohatra hoe masiaka aminao izy ko. Hay tonga ianao fa dia taiza foana re ianao anaka no zao vao tonga? Za eto zao efa saika andeha hitady anao mihitsy kno. Manahoana ianao dadavahatra? Tsy izany tompoko fa niaraka tamiko nanome sakafo trondro tery amin'ny dibo tery ry Aly e! Dia izay no nahataraiky azy. Hay ve! Za tato efa tena nitaitaina mafy hoe nankaiza ary. Fa amin'ny manaraka moa mba mba mitenena ihany rehefa misy ohatr'izao e! Tsy mety le tonga de miepona fotsiny ihany hoe tsy hay aiza na nankaiza ko! Sady ianao tsy de salama rahateo. Ny eny re dadabe a! Ao fa tsy ataoko intsony ny amin'ny manaraka e! Zay aloha fa angatan-dalana angambany ary izy mianaka. Efa mihariva koa ty ny androko. Za koa tsy maintsy mamonjy fodiana. Ndana letsy ry Sedera, miandala ny se. De misaotra ny se nosahirana an'ity kiala adalako ty tany ko. Jereo ty izy raha tsy mody matahotra ery. Za kosa moa tsy adalan'i dadabe izany e! Sady za koa anie natahotra an'i Tsobede sy ny dadabe e! Satria hoe i Sedera, le fanafody saika nentinao niverina indray an! Saika adinoko marina. Ty ary e! Hay naka sody fafany nareo? Eny re ry dadabe a! I Sedera no naka an'ireo ko. Misaotra ry se a! Dia nilaiko reto ary efa saika haka azy ity akanjo tebiteby tamin'ny tsy fahitana an'i Realy teo dia adinoko indray e! Tsy misy fisaorana dadabe a! Zay ary fa mandra-peo nareo mianaka e! Dia soavany alina daholo tompoko ô! Veloma ry sisa Edera a! Mampamangy amin'i Ngamera any e! Eny tompoko ô! Manareta soa ny tsy salama e! Misaotra Sedera a! Alainao ety aho rehefa manome sakafo trondro indray amin'ny manaraka a! Eny kia. Mafana ny sakafo ry Aly e. Aza mihanahana fa. Mazotoa ry dadabe e, fa tsara fanahy be kay ry Sedera ry dadabe a. Hoy ianao? Hita fa izany ko, tsotra be izy. Taminao fotsiny izy no mody tsotra sy tsara fanahy e. Fa ny ao anatiny iny fanahim-biby sy jiolahimboto. Tsy hitanao amin'iny volony lava be iny, manoatra noho ny volon'orandranam-bazimba ity izy. Dadabe ty koa izany dia manao izay mahakofoka. Aza mampime moa dadabe tena marina a! Maninona ambazimba tsara hoe? Norandrana ambazimba hoa ko! Ke hita f'izany ko! Ary izany ne ry Aly no tenenako anao hoe aza de mifandray be loatra aminy ianao ka! Za tsy manahaka anao hoe aza miresaka aminy saingy aa aleo tsy de mifampitakosina be raha azo atao e! Ee! Zay indray izay dadabe. Dadabe kosa e! Iza anie hoa tsara fanahy be amiko e! Aa, tsy nahitako fihetsika jilamboto mihitsy aloha le teo a! Aa, mbola tena vahiny loatra amin'iny tovolahy iny marina ianao ka tsy mahita ny loza mananontanona anaka. Fa maninona an'i dadabe kosa izy e? Aa, dia am-pahatsorana no ilazako anao e! Fa efa maro ny tovovavy teto an-tanàna no nataony toa anao ko! Saingy fomba nataony hazahoan'ilay tovovavy fotsiny izany fa rehefa azony izay ilainy dia hainy tsara koa ny miala mora. Tsy tiako ho tratra toy izany ianao anaka, izay no ananarako. Sarobidy amiko loatra ianao ka tsy tiako ho simbasimba fahatany ary hiezaka hiaro anao araka izay tratry ny aiko aho e! Ny mbola tsy nilazako anao teo koa dia anisan'ny efa tafaraka tamin'ireny jiolahy mpangalatr'omby ireny koa izy iny. Saingy hatramin'ny nahaben'ny tanàna indray dia tsy nanao intsony aloha fa fitiavan'ny vehivavy sy ny ditrany hafa aloha dia mbola mitohy e! Hay ve ka misy an'izany ry dadabe? Ohatran'ny matahotra indray aho maheno an'izany resakao izany ka. Nefa anie izay lasa mpinamana e. Hihi, ka tsy misy tokony hampatahotra izany e. Ny mifandray be aminy fotsiny no tsy tokony atao e. Dia finoana be mino be izay lazainy. Indrindra moa fa ny fiarahana aminy amin'ny toerana mangingina dia aleo tsy asiana. Humm. Eny ary dadabe a. Ao fa hiezaka mafy hanatanteraka an'ireo voalazanao ireo ary. Izy anie ry dadabe ka mbola olona mba manam-pahaizana sy mandinika ihany no fahitako ny resany teo e! Eh, tena marina anie izany e! Nahavita lavidavitra teny amin'ny anjerimanontolo tany Arivo tany mihitsy iny ka! Ary nandanian-dray aman-dreniny vola be tokoa ny nampianarana azy saingy eh, eh, totoam-bintana retsy a! Izao sisa no nahazo azy. Lahy tokana koa moa ka azony aby izay rehetra notedaviny e! Ray sy reniny rahateo manan-katao dia nanara-po ny tovolahy. Mba ho haingana anie izy iny lasa mpamily io e! Dia amin'izao dia efa lasa mivaralila sahady indray satria rehefa te handeha dia mandeha, rehefa tsy te handeha dia eh manao akolambohitra ao an-tsena ao. Izany? Eh! Ary izaho mino fa ianao io efa eh efa ao anatin'ny fandriky ny haratony indray ary tsy hamelany raha tsy voajonony e! Aoka izay dadabe fa tena mahatahotra aho. Aleo aho hody rahampitso raha izany ka. Izany ve no andaozanao ahy sahady e? Humm ko hafahafa ko. Eh, eh, aza dia malaky mandeha izany kosa moa e. Eny ary e, mba manany ihany koa anie ahy fa tsisy an'izany e. Tsy misy mody izany eo dadabe a. Humm, afaka tapa-bolana vao mety hisy izany. Isika aza mbola voanetsa indray rahampitso ko. Miaraka amin'ity valahana marary. Tena izany mihitsy e. Fa zao e, miresaka an'izay fa hosoren'ity menaka mafana ity ilay valahanao alohan'ny hatory e. Ndry, aiza izany? Ity ve? Ee, tiako. Fa za tonga dia hiakatra avy hatrany fa misy tady fanetsana indramandra-soa rahampitso izay rahampitso dia mila alaiko any ambony ko. Avy eo za manidy trano. Ie, tena mety amiko mihitsy ity a! Fa za koa anie mbola hanadio an'ireto fitaovana ireto ry dadabe e, le avy nihinanantsika teo. Eny ary e! Dia tafandrimandry ianao a! Aza adinoina ny manidy ny varavarankely eo aminao ao. Tsy adinoko e! Tafandrimandry dadabe. Fa manina ary aho izany? Hum, tsy mety mahita tory mihitsy aho dia miasa mivadibadika ato am-pandriana ato fotsiny. Ny endrik'i Sedera no mibahana tsy miala ato amin'ny masoko. Sedera. foana na hatramin'izao aza. Dia ahoana re ireny resak'i dadabe ireny e? Marina ihany angamba izany satria hitako tamin'ireny fihetsika sy fiteniny tany Antsirabe ireny kanefa tsy ho vitako izany ny tsy hihaona matetika aminy. Sa manao fanafody gasy? Hum! Dia hoe tratrany sahady ve? Na toa mirediredy azy toy izao? Aza hitako anie izany. Oay! Inona izany? Toa basy. Dadabe a! Fa misy inona izany e? Chut! Chut! Aza miteny mafy! Aza miteny mafy ianao e! Fa misy inona ho ahy izany? Misy jiolahy tafiditra eto an-tanàna retsy e! Manina tsara ve ry dadabe? Jiolahy e! Jiolahy! Aza mivaloarika ohatran'io ianao fa aleo izy hanao izay tiany atao ao fa rehefa tsy mikitika antsika fotsiny izy dia izay e! Matahotra dadabe a! Sady ohatran'ny voakin-dry anie izany varavaranao izany ry dadabe e! Aza mihetsika eo aloha ianao e! String! Fa ho aiza ry dadabe a? Aza makany fa maty any ianao! Aza mihetsika eo fotsiny ianao fa tsy maninona ahy e! Andraso eo e! Andeha fotsiny mamoaka feo ilay miantso vonjy mikikiaka mandra-piveriko. Aza ela anefa dadabe a! Matin'ny tahotra re reto a! Eny re a! Loza! Andriamanitra ô! Arovy dadabe! Loza fa. E! Ary angaha misy olona Sao mifono any amin'ny dadabe ao aoriana izao ilay jiolahy. Izany tena vazivazy be izany. Inona re no ataoko? Hiandry fotsiny eto ve? Ary mitaky vola anie izy izany e. Angaha moa dadabe mitahiry vola be any an-trano any? Inona no ataoko? Maty aho. Tsy maintsy dadabe no anaparany eo loham-botony eo rehefa tsy azony izay ilainy. Loza! Dadabe! Oy! Novonoin-dRanao dadabe. Tsia, tsia! E! Ary angaha misy olona hafa miaraka aminao ato? Tsia, tsia, tsy misy. Aza mandainga eo a! Inona izany olona ao izany? Ao ambadimbadika ao izany? Iza izany? An? Zafikeliko e, zafikeliko tompoko. Hay! Andrasinareo roalahy eo kely ry izy mitsam aloha azafady a. Andraso io rangahy io. An? Oay! Fa nataonao inona ny zanako e? Eh, azafady a! Efa torana tato ty no nalaiko Radada fa tsy nanao n'inon'inona anazy zany zay a! Saingy mahatsara zavatra ihany zao a! Andao ry zalahy! Eh, ary hoentinareo aiza ny zanako e? Mba aoka re e! Aoka fa lazao izay tadiavinareo fa omeko e! Zao a! Mila vola 10 tapitrisa ariary zay rahampitso hariva dia averinay tsy misy mikitihana ny zafikelinao. Raha tsy zany a! Hum! Efa hainao ihany ny mety ho tohiny. Azonao tsara zany? Ny toerana dia eny andafy avaratra eo amin'le tranon-drava eo. Tsy mila olona hafa mihitsy izay fa dia ianao ihany no manatitra azy any a! Ary tandremo ny mampandre manam-pahefana fa tonga dia velomy ity zanako mahafatifaty ity a! Hum! Tandremo fa izay tsy misangisangy izany mihitsy a! Andao ry zalahy! Andao andeha! Iny aloha santatra am-bavarano iny a! Azo anao tsara izay! Hum! Ampy mampatory anao iny aloha mandra-parainan'ny andro. Hum! Mafimafy mihitsy iny dodobasy iny. Ataovy tsara aloha ry zalahy ny fatoran'io kiala vavy io a! Sao dia mahatsiaro ao io ko afaka mandositra ao zay vao tena ho zava-doza. Tsy misy atahoranao zany Sifo ô! Ataonay tsara aminy io ô! Tsy tahinao ô! Sady koa anie sipa vahiny eto an-tanàna tsy mahalala ze gauche à droite e! Ianao aza matatahotra zany Sifo a! Matokisa ianao eo! Hum! Tandremo tsara Ralanto a! Manaonao vinany amin'io vehivavy io fa dia mifampitady tsara tsika a! Mahazo mandrevo ny vatanao Sifo ô! Afa-piry ny efa natao eo? Fa ataovy betsabetsaka aloha ny sora fa mbola ho ela anie izany rahampitso izany handraisana ny vola 10 tapitrisa an'i Dadavahatra e! Ah ok arô fa ateriko ao rehefa mazava ny andro e! Ok ary e, milay zany. Aiza no misy azy zany? Ay, Aty amin'ny hopitaly ianao dadavahatra. Manahoana ianao zay? Fa inona no ataoko aty? Dorana rery tao an-tranonao tao ianao tamin'ny maraina ry dadavahatra a. Dorana? Ah, tsy dorana. Ah, dorana. Ah. Ay, efa taitra dadavahatra. Ah, manahoana ianao izay? Eh, fa tsy dia maninona ry se. Fa misaotra e. Ary aiza ry ihany e? Ary toa laozinareo mifampijery fotsiny fa aiza ny zafikeliko e? Ry Aly! Ry Aly! Lasan'ilay jiolahy izy ry izy menaka! Tena lasan'ny jiolahy! Fa tsaroanao nga ny zava-niseho alina aloha dadavahatra? Tena zay vao miverina ry Ingahy Mera! Zay vao tsaroako fa ny zafikeliko lasan'ireo jiolahy natao takalon'aina any e! Folo tapitrisa hono ny tahakaniny. Ka inona no tokony hataontsika ry dadavahatra? Ianao ity mbola marary. Efa nampandre ny manam-pahefana ihany izay satria tsy nareo irery mantsy no voatafika tamin'ny alina fa tokantrano telo teto an-tanàna. Saingy tao aminao izany no nasiany takalon'ainako. Ny ahy aloha ingahy Merina hivarotako ny taninketsa aza ataoko izay hahafaka ny zanako a. Tsy manana afa-tsiny anie ary izy mianaka e! Ho aiza ary maninomaninona any ny kiala tokako kely iny e! Aza mangano amin'ny beoritra olo ianao ry dadavahatra a! Mbola mitady vahaolana isika izao ka tsy tokony hampirotsaka ranomaso mihitsy. Fa zao aloha ry izy mianaka, tamin'le olona nahita anao torana tao an-trano niantso ahy dia hitako voatsindry tao ambaninao tao iny medaille iny. Ka sao dia mba anao na hainao no mety ho tompony? Aminao aty hoe ry Ngamena? Ty e! Hum! Tena tsy aty! Ary tsy mahafantatra olona mana toy ity koa ka! Ary le zafikelinao ve tsy tsikaritrao hoe manana ohatran'ity? Hum! Tena tsy mbola nahita azy nitondra an'iny aho ka, na hoe mitovy amin'iny. Angata-dalana aloha Dadavahatra fa mbola hamonjy fiara, hiakatra an'Antsirabe mantsy aho anio. Fa mitadiava olona hikarakara azy ianao ry Dada rehefa handeha. Dia araho tsara izay toromarika omen'ny mpitandro ny filaminana eo rehefa tonga izy. Eny se a! Ary velomy foana ny findain'i se aloha fa sao dia misy ilana an'i se tampoka a! Eny ry Dada, mangatsiatsiahy ianao ry Dadavahatra a! Misaotra ry se Zedera. Dia inona ny hevitra ry Ngamera? Ho faty any ihany ny zafikeliko sady torana izy no batan'ny zareo any. Sady ny loza anie ny raharahan'ireo atsapan-dren'ny zandary nefa nareo izany nandeha tany. Raharaha ty. Ka ny eritreritrao izany dia ho aloa io vola io? Ee, tsy misalasala saingy ee. Aiza no ahitana tany amin'izao fotoana izao e? Izay manko izao no fomba hitako hazahoana azy kno. Andraso aloha e, mahita hevitra aho. Tsy mila mandoa an'io vola io izany isika ary tsy misy tokony hatahoranao ny amin'izany fa mahay ny fomba rehetra amin'izany ny mpitandro ny filaminana. Ary ho avy eo mihitsy aza izy ka eo isika no hamolavola ny tetika rehetra rehetra e. Ataovy aloha izay hahasalama anao. Eh, tsy hilamina mihitsy ny saiko raha tsy ny zanako no tafaverina amiko eto e! Tsy aiza efa miravirana ataon-dry zalahy tsy mataho-tody ahy ihany ko. Ka tsy maintsy miezaka mitombo isika ry dadavahatra a! Tsy hisy zavatra ho vitantsika eto raha mikorotana isika. Zay aloha fa andeha ho any amin'ny birao aho dia alefako hikarakara anao ao Rado taizako rehefa avy eo e! Eh! Misaotra betsaka ry Ngamera. Misaotra fa dia tena havana tokoa nareo ka. Tena ohatry ny hafahafa mihitsy izany saiko izany. Maninona no miahiahy an'iny Zetera Zetera iny? Sady hita ho mailomailo be izany izy raha vao eh, nahita ilay medaille nasehon-drainy teo iny. Hum. Aleo fa holazaiko ny zandary rehefa avy eo fa anisan'ny mampiahiahy ahy iny tovolahy iny. Ee. Loza! Ary toa mifatotra koa ny tongotro sy ny tanako. Mbola maizina be izany toerana misy ahy izany. Tsy any an-trano aho izany no dikany. Fa aiza? Aoka fa tadidiko. Tsy ho lany tifitra ny dadabe. Maty io dadabe. Tsia. Nahoana loatra re? Inona loatra ny ratsy vitako no nalaza tamiko avokoa ny akaiky ahy. Tsy rariny izao e. Ary mbola tazomina tao Inato ihany ary aho e. Dia ho sanatria ve ka halany tamingana anay mianakavy ny tena tiany atao. Tsy manaiky an'izany aho e. Tsy misy tsy resy tsy miady eto. Hanangona ny heriko rehetra aho. Ary aleo aloha tonga dia atomboka dieny izao fa tsisy izay tsy efa kononon'ireo ao. Hiezaka mahafatorana amin'ny tanako aho dia hamitsaka avy eo. Aoka fa misy olona tany manatona izany, aleo aloha mody mamitsaka tsara. Mody manao torana mihitsy e! Zay. Ary olona roa izy izany an! Izany miresaka izany. Tena ohatran'ny tsy misy fika Ralanto ny hitazomana an'i Kalakely ity ato izany ka. Araka ny efa teniko tamin'lah teo mantsy ohatran'ny kobon-dry zalahy ilay izy an! Indrindra ny fandehanan'ity aferan'i Dadavahatra ity. Ka mety ohatran'ny tsy ho azo ilay vola takaloko. Tena kozy ve izany Rasefo? Dia avototra izany ny entana? Ambay tany a! Enatana tsaky ty ry bainina tsy votsotra zany intsony a! Ka ahoana ary e? Inona izany no tokony ataontsika Rasefo ô? Dia izao izany no atao a! Hiantso an-dry zalahy mpanao aferana taova aloha dia reglentsika miaraka any ny sery e! Tsy misy miala maina zany mihitsy eo fa tsy maintsy ataontsika izay mety rehetrarehetra a! Hum! Mpandevina dogo e! Kobon'ny latsara mihitsy zany ka! Mampime rangahy nareo Rasefo. Fa mialohan'ny handefasana azy aloha dia aleo aloha mba hakana fafiny kely zany sipa kely manja be zany. Io ve letsy dia avela handeha fotsiny any an! Ka izy ty anie ohatran'ny mbola any amin'ny lanitra fahafito Rasefo ô! Inona marina moa no natahorany eo tao amin'ny tanàna tao e? Ohatran'ny efa tena nanahirana anie ny badazy ity avy any e! Hum ka elah koa ohatran'ny hafahafa mihitsy fa ohatran'ny tsy haiko mihitsy a! Ohatran'ny taitra angambany izy nahita an'i Bogosy ity ako ko! Zay mihitsy no ohatran'ny mahavoa anazy teo. Aza manao izay hanapaka tsinay rangahy Rasefo ô! Fa tena ohatran'ny tena le endrik'elah koa anie ohatran'ny marokoroko any e, ohatran'le taho mangahazo ireny e! Jereo, matahora mihitsy ary nareo ko! Ialahy aty ve adala sa maninona e? Tarondro angaha ny fihevitr'ialahy an? Tahatahaka ireny mihitsy a! Sady raha ny fitadidiako azy a, ilay zavatra nidoboka be mihitsy no nahatonga an'lah niakatra teo ambony. Aza anaty kambo a! Ka tsy raharahako letsy izany ze nahadorana azy tany na inona na inona, ny fantatro fotsiny de ny volako mandehandeha io. Ary ambeno tsara soa sao dia lasa ao io a! Za aloha ndeha hiantso kely an-dry zalahy. Matokia anao Rasefo ô! Tsy taony amin'ilay io. Hay izany no tianareo atao? Ary tena efa jiolahy henjana mihitsy ireto matoa samy manao an'izao a! Aleo aloha tohizina vahana ihany ireto fatotro ireto. Ary fato maty koa anie izy izany e! Za kosa aloha tsy manaiky ho viravirain'ny devoly velona ireto izany. Andriamanitra ô! Tena vitan-dry zalahy hatramin'ny fakana an-keriny koa izany amin'izao a! Tsy manahy kosa aza lahy raha i Rial no ataon'lisany azy zao a! Hum! Dia hifampitady-tsika anio raha iny ny olona tsy manan-tsiny iny no sotasitain'lisany. Soa ihany fa nisy an'iny Meda iny. Manana ohatran'iny koa aho mantsy, ary Rahay sy Radona mihitsy no niaraka nampanefy azy. Aleo aloha ity fiara tsy hajanonako ety lavidavitra ity fa sao mailo ry zalahy raha henony eny akaiky eny ity. Manao dia tongotra kely aho mara-pahatonga eny. Dia raha sanatria moa ka tsy aty no itondrany azy? Hum, mino anefa fa aty ka. Azoko antoka tsara izany. Ary aleo amin'izay atomboka ny dia fa mbola mila ezaka mafimafy iny lalana iny. Za mantsy tsy hanaraka ny arabe sao hisy hatsika hatrany fa aleo hitsofoka aty anaty ala aty. Aleo aloha asiana hazakazaka kely. Dia izay dadavahatra no antso voaraiky tamin'ireo mpitandro ny filaminana. Raha izany izany dia vela-pandrika no ataontsika rariva ka ry zareo ihany no hanomana ny tetika rehetra fa isika manaraka fotsiny. Hum! Raha mba fantatr'ilay rangahy ity mantsy fa ny zanany ihany no anisan'ny ho fandrihana voalohany iny. Iza no mahalala raha tsy lasa niakatra any Antsirabe izany akory iny? Fa miala tsiny amin'ny haha mpiray tanàna kosa aloha ingahy Mera fa raha maninomaninona any ny zanako a! Hein! Ho avy amin'ny zanakao ka hoe avy aminy na tonga izany dia tsy hamela mihitsy e! Variana be anie dadavahatra izany e! Raha misy zavatra ahiahianao nga? Aa! Tsisy inona akory fa aleo e! Aleo miandry ny toromarik'ireo zandary tsika. Andraso kely aloha fa ohatran'ny maneno ny telephone dadavahatra. Allô? Allô? Sedera? Allô? Za ihany ry dada. Fa ahoana lesy e? Misy vaovao nga any a? Ie, ilazao ny zandary ho any Tsarafara zao fa any no tazoman'ireo jiolahy an-dry Aly e. Haingana nareo. Fa ahoana no nahalalan'sia an'izany e? Lava be zany ry dada fa tongava malaky nareo ah. Fa hisehoan'io zany aiza zao e? Allô? Allô? Tapaka indray ilay antso. Fa misy inona ingahy Razily e? Asain'i Sedera hilaza amin'ny zandary aho fa eny Tsarafara hono no misy an'i Rialy e. Eny izany ny zafikelinao, izy ilay niantso ahy teo. Hafahafa anie nareo izany Razily e! Ahoana no nahalalany fa any ny zafikeliko? Sa izy kosa no ambadika izao? Mitonia aloha ianao fa andeha hilaza izany any amin'ny zandary aho aloha e. Ee, tsy mahavita miandry an'izany aho fa andeha hamory vatan-dehilahy ka! Tsy mahandro ny kelikelinareo manam-pahefana. Mbola tratranay eto izany nareo fa lasa vetivety ary aloha zay e. Zay no mety. Tonga eto ihany aho. Tena tsy nandiso ahy ny eritreritro fa tena io izao Radolo eo ivelan'ny trano ao. Ahoana izany ny fomba hidirako? Aleo aho aloha hihodina hijery ny manodidina dia avy eo ahafahako mahafantatra hoe aiza no tsara hidirana. Tsy maintsy hianika tamboho koa izany raha izao ko. Kely sisa dia voavahako ny fatotry ny tanako. Oay, voadonako ilay hazo be teto afarako, nefa ny tanako ity efa afaka. Loza ity. Izay ary misy olona tamy indray. Tratra eto aho marina. Aleo aloha hiverina mody torana indray. Loza ity marina. Hay. Hay taitra ny tovovavy? Saika tratra marina. Atoko moa maizina be tsy hita mihitsy hoe iza le olona. Mety efa eto anoloako izy izany an. Ary miseho miavonavona anie kalo ty izany e! Ataovy daholo aloha izay tianao atao rehetra androany ny farany iainanao amin'ity fiainana ity e! Mba miseho miavona koa teny izany. Ssy. Aleo rangahy tonga dia atao amin'ny fanaovana azy a! Andriamanitra ô, arovy aho mba tsy ho viravirain'ireto olona ireto. Ampio Andriamanitra ô. Ary tsy misy bandy mivezivezy mihitsy anie eto an-tokotany eto izany e! Raha tonga izao ny lasa niditra any iny, nefa manamora ny fidirako koa izao e! Aleo hiakatra amin'izay. Hum! Aoka aloha fa fa inona ary ity mitady hangalam-pihinana ity? Hay ve ka tovovavy tsara tarehy. tarehy ohatr'izao ianao ty e! Ndry! Ary toa mba mianatra manifikifika an! Hum? Aza mikitika akory na kely aza an! Fa zanak'izy tena no tsy azo kitihana ka! Aoka letsy aloha, aoka aloha! Zao akia an! Raha manaiky ho vadiko ndry dia tsy hovonoiko. Fa ahoana koa izany mivadibadika izany Radona a? Tsy izany kosa anie ny fanarahana e! Don't kirapaka elah dada a! Omeko ny anjaran'lah fa tsy misy miala maina zany eo azon'lah tsara zany! Ka ahoana ry manjakely a? Manaiky anah ve ndry sa ahoana? Hum? Fa adala angaha fihevitrareo ahy? Aleoko manaraka azy telomianaka any am-pasana toa izay hanambady olona toa anao izao. Hum! Sao dia mba hanenenanao ary izany teninao izany e! Hum! Ary sao dia tsy azonao tsara kosa ary ny teniko teo e? Tsy hanambady olona toa anao izao aho na anatiny na ivelany, ratsy avokoa. Efa mitsirika any amin'ny varavaram-pasana ny lohan'i Tom mbola be vavy eo ihany. Raha tsara ivelany kosa lesy ialahy mety mba nekeny ihany a. Hum! Aza manampy ny hatezerako eo lahy a! Ary aleo araraotina amin'izao izy mifamaly izao ny andosirana sady ny varavarana koa tsy misy. Nefa handositra ho aiza amin'ity tongotra mifatotra. Miandry ny rariny eto izany aho. Ary zalahy ity miantso ity a! Vetivety lesy aloha. Allô? Allô? Efa vonona ato fa ialahy no andrasana ato e! Mety mihitsy izany fa ie. Ity kosa aloha tsy azo tazomina ato fa sao misy mahakobo a! Ok rangaha, eo amin'le sampanana nolazaiko teo ianareo no mivily a, dia manaraka an'iny lalana iny foana. Mandeha tokony ho eo amin'ny fahefak'adiny eo nareo a, dia mahatazana trano izy irery ny lehibe sy mitafy mena, dia trano tokana. Ok sûr ary e! Miandry ato izay a! Efa ho avy hono ry zalahy fa andao aloha hanao ny opération-ntsika koa ihany tsika e, an! Ataontsika aloha ny antsika dia sao tonga eo ry zalahy ka ho tapaka eo ny revy a! Ok Rasefo, ndao ary e! Andriamanitra o! Sanatria ve aho ka hilavonevona eto? Tsia, tsy hanaiky an'izany aho. Hiady hatramin'ny farany aho. Io Ralanto tonga dia vahao ny fatorany a! Tsy afa-mandositra eo anatrehantsika eo izany intsony mihitsy io. Tandremo ny eritreritry ny handositra eo fa tonga dia trobahako amin'ity basy ity ny vakibon-droky a! Io ty e! Ho tratra ety fa toran'ny tanako efa voavahako ity. Tsy ho loza ny hahazo ahy. Atanjao ny saina ry Aly a! Na velona anio na maty. Tena mety daholo koa izay varavarana sokafiko. Marina raha ho tafiditra ato raha izao no mitohy. Andraso e! Humm. Misy olona miresaka ato amin'ity efitra ity izany. Ie! Tena feon-dRadondro izany. Ary iza ilay iray? Ha? Rialy. Rialy izany mitaraina izany. Ary inona izany ataony izany? Aleo hiarangaranako eto amin'ity lavaka kely ity. Inona ireto ataony? Tsy manaiky an'izao kosa aho. Raha tsy diso aho misy varavarambe miditra atsy ambadika atsy. Ie, ity mihitsy sady tsy mihidy. Misaotra anao aho Andriamanitra. Andriamanitra ô! Izay ny vavako vao nahatonina an'izany Andriamanitra izany. Tena henjana. Ary efa. efa nanandrana ny saika hitsoaka tato ity matoa nivaha ny fatoran'ny tanany a! Hum! Soa ihany fa ny tongotro no nifohany voalohany. Mahazo malalaka kely aho amin'izao ahafahako miady amin'ireto. Ary ao amin'izay fa ela be izany e! Io Ralanto a! Tonga dia rovito aloha iny akanjony iny. Hum! Aleo io hanantona eo fa avy hatrany tsipahako ny bakan-dRemandeha. Inona ity? Ay! Maty aho mama! Ino fa lasa Radona? Mandeha any Anjio ô! Maty aho! Lety! Lety koa lesy ohatran'ny sarim-bavy iny koa dia mahavoa anazy tena tsy bandy tena tsy marina mafy. Fa ialahy ve ahoana e? Ohatran'ny sarin-dokotra be koa ialahy zany manenjika azy. Sedera! Sedera! Sedera marina! Rialy! Sedera! Za tokoa ty! Tonga aho hanavotra anao e! Aza matahotra tsony! Aza matahotra tsony e! Fa Sedera ahoana e? An? Eny letsy e, za tokoa ty! Hay ilay isany zany no tao ambadika ny fakana an-keriny an'io zazavavy io! Nanao takalon'aina azy sy mbola saika hanao an-keriny azy koa! Tsy misy idiran'lah zany fa mangina ialahy e! Azon'lah tsara zany, tsisy idiran'lah tsony zany afera taona izany! Rehefa niala tsy namana intsony ialahy de anjaran'lah zany ary miomàna koa fa tsy mivoaka velona eto tsony koa ialahy satria ialahy efa naman'ny fahavalonay e! Azon'lah tsara zany e! Tsy i Sedera mihitsy no hanaiky ho fatin'ny sarim-bavy sy sarin-dokotra ohatran'ny lisany zao a! Zaza miseho milay letsy a! Ny bala ray ato anatin'ity ampy dia ampodinina any amin'ny varo-tsy mifody azo alona tsara izany. Azo alona ve izany e? Fa raha za aloha ialahy dia manaiky mora hanome an'io sipa io e! Dia milamina tsy misy roro intsony ny amintsika. Ialahy anie akamanay foana e! Azo alona tsara izany e! Tsy hoa amin'ny lisany e! Za vonona raha hamono lisany fa avelao izy handeha. Tsy misy an'izany lety e! Rehefa te ho faty koa ialahy dia tsy olana izany fa dia miaraka aminay izany aloha nareo, azo alona tsara izany e! Sedera! Aleo aho hanaiky fa mandeha any ianao. Tsy ry Aly a! Na isika miara-resy na isika miara-mandresy. Hum! Ary toa mba be sentiment be zany koa anie lah nefa dia efa jiolahy niova fo nga elah ty? Hum! Ela be lesy zany fa rehefa hisafidy ny lalan'ny fahafatesana zany lah dia ataovy mivavaka elah farany fa. Hein! Ialahy aloha ela olana ananan'io sipa kely manja kely io any ankoatra Tsy misy manaiky ho fatin'ny lisan'izany lty eto fa za no tandroazo e! Oay le dia ary tototra mamely tampoka anie zany e! Sedera! Zany koa le mba tantara Tandremo io afara io e ray! Lty zany a! Saika voatoton'ny vodibala. Sedera, raha tsy mahay miala eo ianao a, ary ho aiza koa ary ity ray ity? Tany manatona aty. Aleo mandositra mivoaka. Maty eto marina. Loza efa rombotra. Alefaso alefa Koty. Ho aiza eo nefa teny e? Tsy ataoko vita mora mihitsy ny nandaka an'ity aty eo ka. Ke kenda marina. Ortir Sedera, apetrao moramora ny basy eny an-tanan'lah iny raha tsy tian'lah ho tapaka zao dia zao koa ny momba an'ity sipan'lah ty a. Tsy misy milavo lefona amin'ny lisan'izany lty eto fa tairo ze tairo ny lisany e! Rialy, tsy naninona ve ianao teo? Ny sandriko nolalaovin'ny antsy ratra be. Ary avy aiza ilay poa-basy iray navoa ilay iray teo? Mety ho zandary niaraka amin'i Dada angamba izay e. Oay, Dadabe! Ay, Dadabe marina! Fa angaha ianao tsy maty, Dadabe? Rialy, tsy maty anaka. Tsy maty fa mbola notahin'Andriamanitra e. Dadabe a! Tsy navelany ho lavo. Ary toa maratra be ianao. Tsy manino io, Dadabe a! Lalovan'ny lelan'antsy fotsiny. Saika tsy hitanao intsony aho. Aoka izay sombinako. Aoka izay efa eto aho e. Efa eto aho. Sedera, fa manina ianao? Vonjeo ry zareo fa tolefika izy a. Sedera, vonjeo ry zareo fa. Vonjeo ry zareo, vonjeo fa tena torana ilay zanako. Mafy mihitsy ny mahazo an'ity zazavavy ity ka. Tena mitaintaina ny amin'i Sedera. Hatramin'izao tokoa mantsy izy dia mbola tsy mahatsiaro tena ihany, 2 andro izay. Nisy voadona mafy hono eo amin'ny atony ary mbola tena atahorana ny ainy. Ry Aly a! Mandehana amin'izay aloha ianao mba miala sasatra fa mbola marary koa anie ianao e. Sao dia hiampy eo indray ny fahasahiranantsika raha misy mahazo anao. Tsia ry dadatoa Razily a! Tsy hiala eto izany aho raha tsy mifoha Sedera. Ny aiko no navotany ary noho ny finiavany sy ny fitiavany ihany no nahatoa azy toy izao. Tompon'andraikitra ny aminy aho e! Fantatro tsara izany anaka saingy izao koa e! Herim-po very maina anie ny nanolorany ny ainy ho anao raha misy fahavoazanao ihany koa e! Miangavy anao aho dadatoa a! Aleo aho eto aminy eto ihany. Tsy maninona re e! Aleo aho handeha fa tsy haharesy dohika an'ity eto mihitsy ka. Ny kiboko koa izany ohatran'ny efa noana. Dadavahatra e! Manahoana tokoa aloha ianao e? Izaho salama tsara tsy manahy fa nareo aty no manakory? Manahoana ny marary eo? Ao izy roa e! Zedera mbola anatin'ny torimaso lalina fa ny zafikelinao salama tsara. Mitady ho kivy ny amin'ny zanako mihitsy aho dadavahatra. 2 andro ve tsy mahatsiaro tena foana? Mahereza Razily a! Mbola mitsabo tsika fa aleo aloha mba hijery azy ireo ao e! Misaotra indrindra dadavahatra a! Ao amin'ny efitrano fahaefatra ao no misy azy. Ary inona koa ty ataon'i Rialy? Toa miakohoka sy miteny irery eo ambonin'ny sedera izy. Tsy hitany akory ny nahatongavako. Sedera foza amin'izay moa ilay tsy teo. Toa sanatria ve ka niady ho ahy fotsiny ialahy ka. Tsy nahavita niady ho an'ny tenan'ilahy akory. Te hiara-hiady amin'ilahy saingy tsy afa-manoatra. Tsy vitako letsy ny aina tsy misy anao. Mbola mila anao aho Sedera. Mifohaza Sedera hoa. Ary lanitra Sedera. Lasa adala angamba ny zanako. Nefa toa olona tonga saina be ny fahitako azy. Sa ho sanatria ve ka latsa-pitia amin'ity zazalahy ity? Aza hitako anie izany ry lanitra. Miha-mangatsiaka anie ianao izao Sedera e. Andraso hoe tsy miteby intsony ny tratrany. Sanatria ve? Aa! Tsy marina izany e! Dokotera! Dokotera! Dadabe a! Maty Sedera! Maty Sedera! Ah, mahereza zanaka! Mahereza fa izay no anjarany e! Tsy marina izany dadabe a! Izaho no tokony ho faty fa tsy izy. Sedera! Izaho any tokony ho faty fa tsy ianao. Ah, andao mihitsy aloha tsika mianaka hiala teto e. Andao aloha. Fa misy inona e? Vao mety izany amin'ny lalantsara dia efa maheno ny tavy eto. Fa misy inona? Masedera dadatoa. Inona tsara hoe ty lazainao? Fa maty ahoana ny zanako e? Tsy marina izany. Mahaiza mionona Razila. Izao ny lahatra ho antsika e. Tena mafy loatra kosa ilay fikapohan'Andriamanitra dadavahatra. Efa tsy nomeny afa-tsy sedera nefa dia nesoriny tany sahady koa e. Sedera, fa manina ho an'i laozanao sahady e. Manina no tsy izaho maty fa ianao. Fa nahoana e? Ahoana ny fiainako raha tsy misy anao Sedera? Razila, jereo, jereo anie e. Fa misy inona e? Io e. Jereo fa mihetsika. Mihetsika Sedera. Tsy ny raly manohana azy akory. Mihetsika. Dadavahatra, marina ve izany? Io ko. Andao hanatona eny tsika dia hitanao tsara e. Rialy a. Rialy a. Ary izaho ve manofy fa toa miantso ahy Sedera? Rialy. Sa miantso ahy hanaraka azy e? Tena tsy manofy aho an! Fa ny tanany aza reko mihetsika an! Sedera! An! Velona ianao an! Sedera! Velona Rialy. Mbola misy ilaina ahy eto an-tany. An! Faly be aho Sedera! Toa tsy mino aho. Ny zanako. Tena velona ny zanako e. Velona i Sedera. Fahagagana izao ry zareo a! Na ireo mpitsabo aza tena talanjona. Dadabe a! Velona i Sedera. Tena faly aho. Tsy hitako izay hasiako ny tenako. Sedera! Sedera! Sedera. Ahoana ry Rialy? Mbola misaotra anao ihany aho tamin'ireny rehetra nataonao ahy ireny. Tena tsy voavaliko na oviana na oviana ny nataonao ahy. Rialy koa izany e! Tsy misy tokony hisaoranao ahy izany fa adidy tokony nataoko ireny e! Fa ahoana tokoa moa izany nahafantaranao hoe tao no nisy ahy e? Ny fiainam-pahatanorako mihitsy no ho fintiniko aminao mba hahazahoanao azy tanteraka e. Dia izay sy izay ny fiainako ry Rialy e. Raha ny zavatra nataoko dia tompon'ny fonja no anjara ho ahy saingy ataoko angamba fa efa fonja be ho ahy ny nakan'Andriamanitra ny aiko nandritra ny minitra vitsy iny e. Hay ve ka zany ny fiainanao ty e? Dia ianao ve mbola hanohy ny fiainanao hatramin'izay ihany? Tsia avy hatrany ny valiny. Fiainam-baovao izao no ahoriko manomboka izao e. Fa hono ho'a e. Naheno tamin'i Dadavahatra aho hoe hody rahampitso ianao. Marina ve izany ry Rialy? Ndry. Eny ry Sedera a. Hiverina hamonjy ny fianarako any amin'izay aho. Ampy angamba ny tapa-bolana nijanonako teto. Rialy a. Misy zavatra lazaiko anao sy tiako ho fantatrao aloha mialohan'ny handehananao e. Inona izany ry Sedera? Vao nahita anao voalohany aho dia nitepy fitia anao ny foko. Izany? Fitia tena fitia fa tsy sanatria kilalao akory. Mbola tsy niaina fientanam-po toy izany mihitsy aho hatrizay ry Rialy a. Sedera. Eny Rialy, mino anao aho. Tadidio fa miankina amin'ny valin-teninao ny fiainako sy ny hoaviko manontolo e. Ka tampoka be loatra amiko anie izany resakao izany ry Sedera e! Tsy hitako izay havaly anao. Andray kosa akia. Sa tsy tia avy ianao Rialy? Sa kosa efa misy olona miaraka aminao any e? Tsia ry Sedera a. Fa ahoana fotsiny ary e? Avelao kosa aloha ry Sedera mba hieritreritra kely a! Omeo fotoana mba hisainako. Ka ianao azy ity efa handeha rahampitso ka fotoana inona intsony moa e? Sedera koa masiaka a! Aleo araraotiko eto amin'izay ilay resak'i dadabe iny. Ndry tsinona mamilafila beko, za anie tena tia an-dry e! Izao ary an, raha tena tia ahy Sedera dia tapaho teo aloha ny volo lavabe an'i Sedera io. Maninona? Izany ho'a! Izaho tsy tia lehilahy lava volo be izany. Izany an! Izaho kosa tsy miaraka amin'ny lehilahy lava volo mihitsy aloha e! Rehefa voatapaka ao io an, dia manaiky aho. Tsy handeha rahampitso aho fa hiandry anao. Rialy kosa e! Fa angaha tsy mba misy ankoatr'izay ka? Izay ihany ka! Izay no angatahako aminao. Eny ary e! Veloma ary ianao e! Sedera! Sedera! Tezitra angaha ianao? Tena lasa izy marina. Sao dia mba mahery loatra ary ny nataoko teo. Dia ho sanatria ve? Za anefa tia azy. Aleo mody fa ho hita eo ny tohiny e. Efa vonona ve ianao ry Ialy e? Vonona ve ny entanao fa hamonjy ny fiaran-dRazily miainga maraina ange tsika rahampitso e! Ka za anie ry dadabe tsy mbola andeha rahampitso indray e! Aa! Fa maninona indray? Nga misy olana? Tsy misy ka! Tsy misy. Fa misy inona ary e? Sady ianao ohatran'ny malimaly kendrika izany hatramin'ny hariva teo ko. Eish! Izany ry dadabe fa ahoana re izany e? Fa ahoana ry Aly a? Aza mampitaitaina toa izao ianao ka. Humm, tafaraka tamin'i Sedera hoa za omaly hariva ry dadabe dia nilaza izy fa humm tia ahy hono e! Dia izay no mahalasa ny saiko. Tsy mbola aa, aleo mihitsy aloha tsy handeha rahampitso e! F'inona no mbola tsy hodianao rahampitso ka? Inona no ifandraisan'izany? Ka za koa anie ry dadabe tia azy e! Vao nifandray tamin'ny fotoana vitsy taminy fotsiny aho dia efa tsapako izany Ry Ialy e! Ry Ialy! Fa mitapin'inona ny masonao no tsy mahita ny ditran'iny tovolahy iny? Andray marina! Dadabe a! Tsy hita efa mba niova kosa ve izy e? Sady angaha moa izy iny natao andevozin'ny ditra mandra-maty? Eh eh! Ekeko izany saingy haiko sy fantatro tsara iny tovolahy iny e! Ka fitiavako anao no mbola andrarako anao tsy hiaraka amin'iny, na dia hoe nanavotra anao teo am-bavaonan'ny fahafatesana aza izy. Marina e! Izao ry dadabe a! Ny olona rehetra dia samy manana ny kilema sy ny toetra ratsiny daholo. Saingy izay toetra ratsy izay dia azo atao tsara ny miala aminy. Ary tsy ataoko hoe ditra ny an'i Sedera fa toetra ratsy satria fiainana namolavolan'ny sainy vokatry ny fitezan'ny ray aman-dreniny azy. Ka mino aho fa mbola tsy tara izy raha izao no hanitsy an'izany fiainana izany. Ry Ialy a! Sao dia mba hanenenanao anaka ny fisisihanao hiaraka amin'iny Setera Seteranao iny ka! Marina e! Fa mba hangatahako amin'i dadabe farany ary ity e! Eh! Inona indray? Hum, tsy nampoiziko zaza mafy loha ohatr'izao ianao ty, tena marina. Za kosa moa ry dadabe tsy mafy loha zany fa zao le izy a. Lazao. Nangatahako Sedera mba hanapaka an'le volony lavabe iny. Dia manaiky azy aho. Inona mampime an'i dadabe amin'izany e? He, efa nolazaiko anao anefa efa nitambazan'ny rainy camion iny volony iny fa tsy nomena e. Hatramin'ny hoe alefa hanao fianarana any ivelany aza fa he he, tsy nanaiky ingahy rainy. Ka gaga raha iny no hafoin'ny volony noho ny aminao kno. Aleo fa ho hitanao eo e! Ho hitanao eo izay ho ataony. Dia eo isika no hahafantatra ny fiovany ry dadabe a! Fa tsy ho faly ny hitsara azy eto fotsiny. Eh eh! Ndana matory fa mirediredy fotsiny izato ianao ka. Hum! Soava mandry ary dadabe e! Odina aty ô! Aiza ny olona e? Oay, Sedera marina. Enao ve io e? Fa inona ry any izany vary miraraka izany atao very e? Sedera eh, io an-tokotany io. Dadabe a! Avia nge aloha dadabe e! Oay! Drery ry lanitro! Toa lasa sola be Sedera! Faly be ary dadabe a! Tena faly aho! Sady tsy niandry ela izy fa anio ihany dia novaliany ny fangatahako. Satria tiako loatra ndry e! Ka na ny alina aza saika tsy naharay fa maika ny haheno ny valin-tenin-dry a! Ka ahoana amin'izay ary fa efa sola aho izao e! Zaza tsy mahalala menatra akory eto! Andeha hiditra ka! Tsia ry dadabe a! Hiala aloha ianao fa ho ataonay vavolombelon'izao fifanekena izao fa eto imasonao ry dadabe no anekeko an'i Sedera tia azy aho ary manaiky ny ho ravaky ny tokantranony ka tso-drano no angatahanay aminao e! Eny ry anak'isany, mitso-drano anareo aho ary mivavaka ho anareo ho tafita amin'ny tanjona irinareo e! Ary mitodika amin'i Se manokana ry Sedera, mifona sy miala tsiny amin'i Se ary Se fa nandrara an'i Rialy tsy hifandray amin'i Se tokoa. Ny antony dia efa fantatr'i Se ihany e! Se indray ve moa no hanafena an'izany saingy efa i Se no safidiny ka tsy misakana fa dia mahaleova mahalasana izany zanako izany e! Misaotra indrindra Dada Ravahatra. Misaotra Dadabe a! Etsy ho fihiniko ianao e! Natolotry ny Radio Haja ho anao teo, tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe. Takalon'aina. Diam-penin'i Andrianirinarilala Alice. Tantara nandray anjara tamin'ny lalao filamatra. Ireo nanome aina ny tantara. Lalatiana. Justin. Riri. Rivolala. Herilala. Tahiana. Nandray feo sy nanatontosa. Olivier Rakotoarisoa. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny Hajan'ny Vakinakaratra.